Lafa ny fizahantany hiverina hisokatra amin'ny ampahany any amin'ny volana oktobra any ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara. Fantatry zany ny taorian'ny fionan'ireo mpandraharaha eo amin'ny ity sehatra ity sy ny filohan'ny repoblika tamin'ny nandritra ny fandalovany tany Nosy. Eritreretina fa any amin'ny volana oktobra no hisokatra amin'ny ampahany ny sehatry ny fizahantany raha nivoatra tamin'ny fionana teo amin'ny mpandraharaha momba ny fizahantany tao Nosy sy ny filoham-pirenena Rajoelina Omaly no marian'ny filoham-pirenena fa miankina tanteraka amin'ny fivoaran'ny valana aretsina Covid-19 ny tena fanapahan-kevitra ampiarina. Isa 20 amin'izao ireo olona vao marina fa mitondra ny tsy mikaretsina Covid-19 ka misy 4 amin'izao ireo mbola manaraka fitsaboana. Atakin'ny filoha amin'ny manam-pahefanao ao Nosy ny fandraisana ny andraikitra ny tsy tombon'ny olona ho voan'ny Covid-19 itsony ao anatin'ny volana manaraka izay ahafana manampy amin'ny fandiniana ny mety anokafana ny sehatry fizahantany ao Nosy. Possibilité de réouverture vers début octobre. Nous allons prendre les précautions et dispositions, c'est-à-dire à savoir mettre tous les passagers et touristes qui vont venir à Madagascar devraient bien évidemment faire un test avant l'embarquement, mais aussi la possibilité en fait de faire des tests rapides à l'arrivée. Donc là, ce sont des possibilités où nous allons bien évidemment étudier et approfondir. J'aimerais vous dire que nous sommes prêts à aller dans cette vision et dans cette démarche pour réouvrir du moins Nosy. Nanamafy ny fahavononany anarana ny sehatry ny fizahantany ny filoham-pirenena ny antso ny mpandraharaha ny fizahantany ampiasa vola indrindra amin'ny fananganana fotodrafitrasa ilaina amin'ny sehatra io ao Nosy ny filoham-pirenena. Ho an'ny Nosy tanjona napetraka ny filoha ny esintonana fizahantany hatrany amin'ny ray hetsy raha toka valoaly eo zany amin'izao fotoan'izao. Mila ampitomboina araka izany ny toerana andraisana ny vahiny sy ny sehatra asa mifanaraka amin'izany. Efa nisy ihany koa ny fifampiresahana amin'ny kompania mpitaterana anabakabaka Emirates ahafahana manatanteraka ny tetikasa anokafana sidina mampitohy an'i Dubaï Nosy ao aoriana kely. Mais malgré la crise, l'État malagasy demeure optimiste quant à la reprise de notre économie et à explorer de nombreuses pistes viables pour relancer le tourisme à Madagascar. Nosy sera l'épicentre de cette relance économique. Nametraka politika ny atrehana ny aorian'ny Covid-19 ny filoham-pirenena isan'ny nojerena manokana ny ampiananatra amin'ny 500 ny fandaniana ara-bolona ndreo mpisehatra ny fizahantany amin'ny sehatry ny angovo. Asakana tsy ahafana mampiroborobo ny fizahantany. Ametrahana ivitoeram-pamokarana angovo azo avy avy amin'ny masoandro misy mandavataona ao Nosy hoy ny filoham-pirenena. Vahaolana naloso ny ankoha ho an'ireo izay tsy maintsy mindram-bola eo amin'ny sampana microfinance ny fanalefahana ny tanjana-bola ao anatin'ny 12 volana. Marina nefa fa natokana ho an'ireo mpiasa efa ara-dalàna eny amin'ny CNAPS izay fepetra izay. Et là, notre projet, c'est de faire, dans un premier temps, mais rapidement, implanter 5, 10, 15, voire même 20 mégawatts de parcs solaires à Nosy, qui devrait déjà en fait démarrer depuis le début de cette année, mais malheureusement qui a été stoppé par ce coronavirus. Donc, du moment où nous allons implanter des parcs solaires à Nosy, le prix de l'énergie va chuter de 50% en fait à Nosy. Nous avons décidé d'octroyer la mise en place d'un prêt aux employés au secteur formel que nous allons finaliser dans les jours à venir. Comment ça va se passer? J'aimerais donc qu'il y aura un prêt alloué par les bénéficiaires. Ce sont les employés qui sont CNAPSés, hein, bien évidemment, à hauteur d'un mois de salaire que nous allons mettre en chiffres arrondis, c'est-à-dire 200 000 arrières, 300 000 arrières, 400 000 arrières ou 500 000 arrières. Donc l'équivalent d'un mois de salaire.
Et le délai de leur remboursement pour les employés, c'est prévu, ne dépasse pas les... Fantatra ihany koa fa ho atsaraina ny sehatra ny fahasalamana ao Nosy-be izay isan'ny miantoka ny fisintonana ny fizahan-tany. Matetika asan'ny filoha ny hanavao ny hôpitaly ao an-toerana taorian'ny fitsidiana ny toerana ny talata lasa teo. Afaka iray volana ho tonga ao Nosy-be ny fiara tsy mataho-dalana mitondra ny marary. Tsy maintsy apetraka ihany koa ny fampandrimana fahalemana ao Nosy-be izay ankinina ny fizahan-tany.